Amin'ny fifina lehibe indray no iarahantsika ny amin'ny zao anio zao fotoana indray ity voatokantsika andrenesana ny tenin'ny marina, ny tenin'ny hatsarana ka dia miraso tsiketra samy hotahiny mosoary atao fanombohana. Ataontsika aloha hiariva vavaka hametraka ny teny rehetra indray ho avo indrindra ilay tompony hery sy ny fahefana amin'ny lanitra sy ny tany. Ny fampianarana androany moa dia araka ny laharana hitantsika hoe haratra dia haratra ny Amerikanina sy ny OTAN. Fa ny tena mipetraka amintsika be dia be ny olona mety mametraka hoe aiza ny ampitombona an'izany. Za ve dia mametraka izany teny izany? Za ve dia mba marina izany teny izany? Hametraka an'izany daholo isika rehetra hoe tsy mitombo anga izy izany teninao izany e. Dia izay mihitsy nefa ny olona lazaiko hoe tena mitombona ary misy mihitsy. Satria hitantsika tsara nampianariko antsika tany aloha foana izay hoe maninona ho any Amerikanina sy ny Frantsay sy ny Anglisy ary manampy anazy moa izany ny Alemaina sy ny maro samihafa izay te hanampy any. Niara-niaro ny Israelianina hatramin'izay. Raha vao andeha hanafika anazy ny Iranianina dia miaro foana ny Amerikanina. Nga tsy hitany hoe miatra ilay tenin'Andriamanitra ny dikan'izany. Io nge ilay tenin'Andriamanitra ny hoe ambeny tahaka amin'ny fiambina ondry kely izy. Reo nge vakintsika ara izay teny izay ao amin'ny bokin'i Jeremia. Tsy andeha mamaly ny fanontaniana hoe mba dinio ity sary ity fa matoa nge misy ity dia tsy azonao lavina nge ilay teny ny dikan'izay. Jeremia 31:10 jerevantsika izay. Jeremia 31:20 vakintsika amin'ny alalan'i Jehosoa. Izao no voalaza ny teny. Miaino ny teny ny avay ianareo jentilisa. Izany hoe ny atao jentilisa izany dia ny atao hoe olona ankoatran'ny Israelianina rehetrarehetra izany. Isan'izany ny Amerikanina, ny Frantsay, ny Anglisy, ny firenendehibe moa izany tena voadona tamin'ity. Ary torio any amin'ny tany amorontsiraka ny lavitra any ka ataovy hoe izay nampiely Israely no aoka hanangona azy indray sady hitandrina azy toy ny fitandrin'ny mpiandry ondry ny ondriny. Izany hoe reo rehetra izay nampiely ny Israely any amin'ny tany any dia anjaranareo mamerina an'ireo Israelianina ireo ary ambeny tahaka ny fiambina ondry io. Izay izany voalazan'ny tenin'Andriamanitra. Dia hitanao tsara fa niatra ange izany teny izany. Tsy mahafantatra an'izany aho, averiko indray ny teniko hoe tsy mahafantatra an'izany teny izany zao ny président américain Joe Biden. Tsy mahatakatra an'izany koa zao président français Emmanuel Macron. Dia tsy mahafantatra an'izany koa zao ilay premier ministre sy ny mpanjaka Anglisy. Tsy maharaka an'izany zao zareo. Nefa dia tenin'Andriamanitra mivandravandra be io. Dia nataon'izareo tokoa nge io tamin'ilay Iranianina nitifitra angamba iray volana teo izay, iray volana lasa. Hoe nitifitra misila teo amin'ny 300 teo ilay manidina ohatran'izao ty drone sy ny misilana rehefa tany Ukraine, tany Israel azafady. Dia niambina ny Amerikanina sy ny Frantsay, ny OTAN niara-niambina ny Israelianina tao. Ary tena zara raha nisy tafiditra tao ary tsisy tao Israel ny fitaovam-piadiana jentifirina bala zany. Niatra nge ilay ten'Andriamanitra hoe ambeny tahaka ny fiambina ny ondry izy. Io hitantsika io. Aoka nareo hitandrina azy toy ny fiandry ny mpiandry ondry ny ondriny nataony OTAN izany. Tanao izany fa tsy afaka miala amin'io tenin'Andriamanitra io rehetra. Ary hoe averenao amin'ny tanina izy. Naverin'ny OTAN nge, naverin'ny SDN izy tamin'izany, Société des Nations, izay moa no tiako teny. Ny Société des Nations izay ny Amerikanina lohalarana tamin'izany no namerina ny jiosy tamin'ny tanina. Izany rehetra izany dia mampiseho ny heriny sy ny fahefany dada Iavavy hoe tsy misy afaka miala amin'ny teniny izany ange nareo e. Ka raha tsy nisy afaka niala tamin'ny teninareo dia iny izao ilay niakatra ho azy ny Rosianina namely ny Ukrainianina hitantsika teo. Ary tena ao anatin'ny ady mangotraka mihitsy izao. Ary raha jerevana ny sary dia miatra ny teny nambarany ambassadeur-n'i Jehosoa izay nanirany Jehosoa dada Iavanazy hoe teneny fa tsy maintsy miakatra ny Rosianina tany amin'ny 2003 zany. Ary izy nitarika an'izao tontolo izao mihitsy ho amin'ny famelezana ny Israelianina rehefa oriana kely io. Ka normalina be nge ny sary satria narovan'ny Amerikanina ny Israelianina dia rehefa ho resy amin'izay ny Amerikanina zany amin'izay fomba hanjoana azy ao, izay samy hoe inona ny anjoana azy, hitanareo izao
tsy maintsy hitsangana ho azy ny rosianina mely anazy satria efa lonolonony zareo rosianina nge io israelianina io e. Ny israelianina zay mamely ny arabo io fa lolonony rosianina io, ka ny aza mba maharesy io ihany io rosianina io, kanefa ny de efa tsy maintsy mandresy satria efa lalàna zany, efa didina voaka ny dada Iava, efa nampianariny ambasadorany Iosoa zay ady ampitondra ny teny Iosoa ary mampianatra ny fanazavana ny tenin'ny mpaminany rehetrarehetra, manoro ny olona hoe teny zavatra hitranga mandray ianao arahaba so tsy mandray ianao ny teny tsy maintsy miatra. De rosianina midaroka ny Ukraina tena tsy hita tao iny io, ary io tsy ataonareo iny zany io. Mamaly be ny olona any amin'ny fampianarana nandeha hoe tena tsy mety aiza ny aparesy ny Amerikanina zany. Aleony tenin'Andriamanitra meko anao sady foy kely ny fampianarana androany, ity indray le tenile namoaka an'le teny rany hoe mekara Rosia, izy nitarika ny fiaina mikavana ary mbola Rosia ny anangona ny Afrikanina zay efa miangona miaraka amin'io, ifa nampianariko antsika iny, mbola resantsika manaraka mihitsy zay hoe mekara ianao ry Afrika, fandresantsika mbola aveantsika mihitsy zay. Fa eto anao de mbola meny hoe aratra ny Amerikanina sy ny OTAN, raha vake antsika amin'ny bokin'ny Zakaria, ary io ny amaranantsika anazy aloha ny androany, de samy mieritreritra indray nareo fa tahaka ny teny natanteraka ny teny Jeremia mpaminany, verina amin'ny tany ny Jiosy naverin'ny SDN tamin'ny taona 1822 ary nambenan'ny OTAN kosa zareo nitarihany Amerikanina nanomboka tamin'ny taona firy koa iny, tamin'ny taona 2024 no teny hita farany teo, ny volana 2024 volana avril angamba izy resy avril 2024 teo iny, tsy haiko na firy iny fa teo voalondony volana avril teo angamba izy iny, 5 avril angamba izy iny, tsy tadidiko fa ohatra manodidina am'zay hoe tanteraka ny tenin'Andriamanitra ny dikan'izay hoe io ary fa tena nambenana koa ny Israelianina, de mbola maly ary ve ianao, de mbola maly ary ve ianao zany teny zany, de le zavatra raha tanteraka soamantsara. De tia le teny ho tanteraka aminareo Zakaria 12 vaketsika amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo, Zakaria 12 1 ka hatramin'ny 3, 1 ka hatramin'ny 3. Jerevantsika ny teny anao zay manaraka ny fampianarana zany, teny faminaniana avy tamin'ny Iava ny amin'ny Israely, hoy Iava izay namelatra ny lanitra sy manao ny fandrenan'ny tany. Misy olona miteny hoe iza ary olona miteniteny foana ve? Tsy miteniteny foana fa tena milaza ny tsy maintsy tanteraka, ary tsy mpaminany fa mbola ambonin'ny mpaminany. Izy ny atao hoe zandriny Iosoa ary zanaka ny dada malalay Iava. Zao hitanao zao izy tsy azo ny toerina ny teninay satria teny ilay namorona an'izao tontolo zao nge io teny io e. Ilay namorona an'izao tontolo zao tia miteny aminao ty, de tia ny zandriny Iosoa ilay namorona, de tia ny zanaky ny dadanay Iava, te hitany masonao ty, tsy azonao toerina io teny io, tsy azonao toerina oviana mihitsy. Tsy maintsy miatra ny teny ary tonga ny fahatanteran'ny teny de tsy maintsy miatra ny teny. Voalaza ny teny zao no lazainy Iava zay mamelatra ny lanitra sy manao ny fandrenan'ny tany ary mamorona ny fanan'ny olona ao anatiny. Izy ny mamorona ny fanany ao anatinao. Indro izao anao an'ny Jerosalema ho kapoaka mampiraikiraiky ho an'ny firenena rehetra manodidina hateo aloha. Iza milaza fa tsy miraikiraiky mihitsy zao ny firenena fa manodidina ny Israela vao tsika miteny zao. Raha manaraka vaovao ianao sy mahafantatra hoe géopolitika, indrindra ho an'ireo mpandinika ireo, de tokony mahafantatra mihitsy fa mikorotana anie moa ianareo zao e. Mikorotana anareo amin'ny faritra Israela, zany nge moa tonga ny Joe Biden sahirana amin'ny mamany problème ao Israela sy ny ao amin'ny Gaza io e. Zay mbola ho resantsika lalileto mihitsy hoe aiza ke ny tenin'Andriamanitra mamaritra an'izany. Efa miteny taminareo fa ny tenin'ny dadako ny tsy maintsy miatrito, Iava, ary ny tenin'ny zoko tsy maintsy miatrito satria zanaka ny dada Iava, izy ny nanaovana an'izao tontolo zao. Ary tamin'ny alan'io zoko Iosoa io no nanorenana an'izao tontolo zao, izy ny namorona an'izao tontolo zao araka ny baiko ny dada Iava nomenana azy. Azaiko atsiketa rehetra mihitsy zay. Tsy maintsy miatra ny teny na tiana na tsy tiana.
mikorotana mihitsy zao tozao miraikiraiky mihitsy ny firenena rehetra manodidina ny Israel. Tena mikorotana mihitsy ny Jordanie, mikorotana Iran, mikorotana ny iza moa le eo ambony eo, Syrie, mikorotana Liban, ty zao mikorotana Gaza, ny bande de Gaza ray manontolo iny mikorotana, nefa ny tareo arabo palestiniana daholo ny tao. Tena mikorotana daholo ny rehetra zao. Mikorotana ny Irak, ny arabo moa de efa mikorotana daholo, mody maty daholo ny sasany, mody tsy mikorotana io fa ny arabo samy arabo zany iny mifankatia. Adio tsara zany, tsy misy arabo hiady amin'ny arabo zany tsy mi-existe zany. Saingy mbola tsy afaka mihetsika zareo dia zany mahatonga anazy ohatrany hoe mody milaminamina, mody makamaka coin. Fa nareo tsy tia ny arabo zany, ho anareo rehetra tandrefan'ireo, fa tsy atakalo ny an'i Rosia zany nareo. Tenin'Andriamanitra nge miteny an'izany koa zay. Fa nampianariko anareo nge zany. Tsy afaka manohitra ny tenin'Andriamanitra zany nareo. De hitantsika tsara zao hoe mikorotana. Izany nahatonga ny andriamatoa Joe Biden zao farany teo. Tezitra be tamin'ny Israeliana izy de tsy nentina ny mitovam-pidiana intsony. Ianareo nge tena lasa nakotana an'ity tany ity mihitsy amin'izao tontolo zao e. Satria tsy voafehin'ny Amerikana intsony. Ary iny no nanao amin'ny Ukraine sy Rusiana. Tsy tena izay naovana azy. Eto koa mbola hisy zava-toza mavoaka ny Israeliana miaraka amin'ny manodidina eo. Tsy vita intsony ty izy Joe Biden, président Amerikana. Tanao amin'izany fa tena mikorotana mihitsy zao tontolo zao e. De eo amin'izay ary satria efa hitanao fa mikorotana izy io tsy misy mahalamina an'io zany. Teny dadako io, tsy maintsy miraikiraiky ny firenena rehetra manodidina ny Israel. Io hitanareo io, ndreka avaketsika mihitsy. Teny faminana avy tamin'ny havanana amin'ny Israel ka Israel ty resana ty. Indro anao izy ataoko kapoka. Eto hoe kapoka zany de tena zany hoe ohatran'ny kapoka ma ao ny rano de misotro rano ny olona rehefa misy zatra hohaniny. Ty zany kapoka ty rano mampiraikiraiky ny firenena rehetra manodidina. Zay ny zatra hitranga eo. Rano zany hoe zatra mitondra loza ny dikan'izany. Ary ny Joda koa hiaran'izany amin'ny nanaovana fahirana amin'ny Jerosalema. Miatra amin'ny Israel ray manontolo zany ty. Fa tsy koa hoe Israel rery ka Joda afaka. Ny hoe Joda vo de Israel afaka. Miara vo daholo nareo. Ka Israel amin'izao tsika miteny zao zany sary zany. Andininy fahatelo ary amin'izany dia Jerosalema dia ataoko vato mavesatra ho an'ny firenena rehetra ka haratra dia haratra zay rehetra mivesatra azy. Io le izy io. Haratra dia haratra zay mivesatra an'i Israel. Ataoko sary zany le izy de azonareo tsara amin'izay le izy. Ina moa zany dikan'io sary io de ataoko sary le izy ho an'izay mahita sary moa zany de afaka mijery tsara. Hitanao tsara fa tena mampianatra zatra mpitiavana be zay aty mamonjy ny olombelona hoe tsy azo lavina ny teny mandeha. Indrindra fa ianao zay milaza fa mitazona ity soratra masina ity. Tena ndanake vakio nampianariko anao teo. Tsisy may an'izany raha tsy neveny amin'ny lanitra foana mamerina hoe jereo ty sary ty. Raha amin'izao ny herin'ny Amerikanina sy ny Frantsay sy ny OTAN zao de tsy misy olona say teny an'izany. Fa ziady ambassadeur-nio soa. Tena sary manamafy fa mitranga io teny io. Tsy misy tanteraka io teny io satria zay ny fahamarinana. Ty zany ny Israeliana ty. Ty le hoe vato mavesatra. Io izy io. Israeliana. Io ny Israeliana io. De reto lay mivesatra anazy. Reto ambany reto le mivesatra anazy. Ataontsika maitsomaitso. Reto le mivesatra anazy mitady anazy amin'ny tanany. Reo le misuporte anazy. Izy reto misuporte anazy reto, ny OTAN no misuporte anazy zao tsika miteny zao izay tarihan'ny Amerikanina. Azao fa diso ny teniko samy jerevana tokantrano ao nareo izy no mibaby anazy zao tsika miteny zao. Ny Amerikanina numéro 1 amin'io. Izy numéro 1 mibaby an'io resaka Israel amin'izao tsika miteny zao. Hitantsika mihitsy tamin'ny babeny Israel tamizy niaro anazy teo e. Zay rehetra ataon'ny Israeliana dia tsy maintsy ny Amerikana no mibaby an'io foana. Tsy maintsy izy foana no mibaby an'izay ataon'ireo. Na dia ho teritra azy zao tontolo zao dia tsy miraharaha mihitsy ny Israeliana fa ny ataony ihany dia ny Amerikana no mibaby ny rehetra izay ataon'ny Israeliana. Miara-mahita an'izany angentsika.
miara-mahita an'izany tsika fa marihana fototra be zany. Dia izay le tenin'Andriamanitra vakitsika amin'izay nefa tenin'Andriamanitra teo hoe haratra dia haratra ataoko ary amin'izany amin'izany Jerosalema dia ataoko vato mavesatra ho an'ny firenena rehetra, ka haratra dia haratra izay rehetra mivesatra azy, ary dia ho tafangona mely azy ny firenena rehetra amin'ny tany. Lozika beko. Rehefa maratra ny Amerikanina sy ny OTAN, mamely automatique Russia ny Israel. Lozika be efa nampianatra anareo an'izany. Zany nateo izy ady azy zany René Soaratsaina. Manambara sy mamerina ny teny rehetra miatra amin'ity tany. Tsy misy maresy an'ny Russie zany nareo. Hitanareo ny toy ny teny rehefa aveo. Hitanareo tsara ny toy ny ady rehefa aveo. Manahoana nge ny hafaran'io ady Ukraine io? Zao faresena ho an'izao tontolo zao ny hafaran'io ady Ukraine io. Resy ny Russie automatique zao tontolo zao. Hitanareo n'izy? Hoe amin'ny ahoana? Hitanareo? Zay le hitanareo izy. Efa hoe tsisy miady aminy. Ndao vakitsika amin'ny teny frantsay io izay ny amarana antsika anazy dia amin'ny teny anglisy. Amin'ny teny hébreu moa zany. Aleotra ny efa tsika amin'ny teny teny zany ny voalaza hoe zafady indrindra. Amin'ny teny frantsay moa kely izy teo dia lasa nivadika teny gasy. Amin'ny teny frantsay. Jérémia, Zacharia 12. Voilà, Zacharia 12, 1 jusqu'à 3. Oracle, parole de l'Éternel sur Israël. Fanambarana zany faminanina tenin'ilay mandrakizay ho amin'ny Israël. Ainsi parle l'Éternel qui a étendu les cieux et fondé la terre. Ary dia miteny zany ilay mandrakizay zany izay namelatra ny lanitra sy namorona ny tany. Et qui a formé l'esprit de l'homme au-dedans de lui. Ary izay nametraka ny fanan'Andriamanitra tao anatin'ny tao. Voici, je ferai de Jérusalem une coupe d'étourdissement. Ary dia ataoko vera zany tikan'izany coupe zany. Kapoaka moa filazan'ny olona azy. Dia ataoko vera tena manafanina mihitsy. Kisa moa zao tsy fanina manoloana an'Israël amin'ny faritra Israël. Pour tout le peuple d'alentour, ho an'ny vahoaka rehetra manodidina eo. Dia ny firenena manodidina eo. Fanina mihitsy ny firenena manodidina tratran'io Israël io. Mbola hazavaiko antsika daholo na tonga an'izany, fampianarana manaraka izany. Et aussi pour Juda dans le siège de Jérusalem. Ary ho tratran'izany koa izy Juda ao amin'ny foibeny ao Jérusalem zany. Manana siège ao Jérusalem zany. En ce jour-là, amin'izany andro izany, je ferai de Jérusalem une pierre pesante. Ho ataoko tahaka ny vato mavesatra be izy Israël, Jérusalem, ka Israël zany. Pour tout le peuple, ho an'ny vahoaka ho an'ny firenena rehetra, ny otanina mihitsy moa tratran'izany. Et tous ceux qui la soulèveront seront meurtris. Ary iza mibata anazy, io le sary nataoko teo hoe izay mibata anazy zany hoe manampy anazy sy manampitosoka sy miambina sy miaro anazy seront meurtris. Ho faty nareo. Miomana ireo tanana fa maty nareo izy ny tenin'Andriamanitra. Maty nareo na tianareo na sy tianareo. Et toutes les nations de la terre s'assembleront contre elle. Ary ny firenena rehetra ataoriana zany fahafatesan'ny ny otanina zany dia amely anazy amin'izay ny Rosianina araka le nampianariny izay ady afona hatramin'izay. Hoe amely anareo ny Rosianina. Ary Israelianina miaraka amin'ny vahoaka betsaka miaraka aminy dia nitavaratra rehetrarehetra le nampianariko anareo farany teo. Ny fampianarana larana fito ambin'ny folo. Andana jereviko ny fampianarana larana fito ambin'ny folo. Ary manome conseil ny olona rehetra izay mandray ny fampianarana aza atao zara famiany ny fampianarana. Hoe mihaino kely 2 minitra na 2 seconde dia lasa mandeha. Enoy tsara hatramin'ny farany dia anao daholo ny fampianarana ao anatin'io panier io. Ao amin'ny Yahoshua TV. Ninina napetraka tao vakinareo satria tonga ny andro farany. Enoy dia vakio fampianarana io dia alalino dia arao tsara fa famonjenanao ny dikan'io. Aza miaraka amin'ny Andriamanitra mampanota fa zavatra tsy izy. Ilay Andriamanitra mahafaka amin'ny fahotana ihany no izy dia izao toy ny izay ady azy. Ray izay aloha ary andao vakitsika indray ny amin'ny teny hébreu izay misy teny anglisy.
Dao misy fihatoran'ny jiosy zany. Sao dia misy miteny tsy ao anatin'ny teny hebreo zany. Mampimena mihitsy nge ny olombelona sasany reto. Reto olombelona kely reto tena misy mampime mihitsy ny tena izy. Zany moa zany Zakaria, voilà. Zakaria, na hoe Zekaria teny amin'ny teny hebreo zany. Yes, fihatoran'ny jiosy ty fitanareo tsara. Hebreo Masoretic Test io. Hébreu Masoretic Test. Zany hoe teny hebreo zany, boky hebreo no dikan'izany. Dia vakitsika ny Zakaria 12. Vakitsika amin'ny teny hebreo zany dia miomana koa ny Israelianina. Nareo mihitsy raha atao mitandrina amin'ity teny ity ny tena izy fa nareo nge no tratra an'ity. Zay ny hoe aza mba mitomany Israeliana zany reto. Hita fa malagasy ianao. Io zany le teny hebreo ty, io le toko voalohany io. 15 moa azafady. Masadiva iava al Israel no miava note Shamaim Viosed Arets Viotzeruch Adam Bikro Bikirbof zay eno ny voalohany zay. Dia vakitsika indray ny faharoa. Hoen'le Israeliana zay mandre any hoe tena misy teny hebreo ny teny an'izany. Kine Anokia Sam Etrislaim Safral Ikalahim Hamim Saviva Vgamalidoa Ali Ihuda Ihei Vamadzor Ali Israel no dikan'iny zany. Naretsika ity le fahatelo farany ity tsy maintsy vakitsika doloko. Vahia Vayomahu Asim et Jerusalem Even Mahamasa Ikal Hamim Kalomishaya Sharot Isharaki Israelitu Vnesfu Aleha Kol Goyez Harets. Izany le teny hebreo zany zay rehefa nivakitsika dia andao vakitsika amin'ny teny hebreo am'izay amin'ny teny anglisy ny satria teny hebreo rehefa vakitsika ataontsika amin'ny teny anglisy. Tsy konetsika amin'ny teny anglisy mba vakivakitsika io dia mandreo mahena zany. The burden of the oath of Yahweh for Israel set Yahweh which stretched forth the heavens and laid the foundation of the earth and formed the spirit of man within him. Faharoa, io zany le milaza an'le hoe le teny teo e. Alao am'izay tsika hiditra amin'ny fahatelo fa lava be. No tsika hiditra ato am'izay. Entsika ny fampiresaka tsara. And in that day, ary am'izany ao zany, will I make Jerusalem. Hoe Jerusalem zany fiteny zareo fa Jerusalem zany izy ohatra hoe tena vakitsika amin'ny fomba milamina. Will I make Jerusalem a burdensome stone for all people, and that burden themselves with it shall be cut in piece. Oy! Loza nge zany teny zany e. Hoe tapatapana amin'ny piesy mihitsy noho ny reto olona mibatabatany Israeliana reto. Zany dikan'io. For all the people of the earth and gathered together against it. Io moa zany tia tena important amintsika ty. The burdensome any ohatrany hoe burdensome ohatrany hoe barda zany resika amin'ny mariamity hoe barda mitondra zavatra mavesatra. Ka mitondra zavatra mavesatra. Stone zany vato be ny dikan'izany. Mivesatra vato be ny dikan'izany. For all people zany for all people. Manome tamavesatra ho an'ny vahoaka mihitsy izy ary all that burden themselves, ary zay rehetra with it, ary zay mivesatra an'izany zay dikany hoe all that burden themselves, zany hoe amin'ny zareo le hoe miaraka am'io rehetra people miaraka am'io tena zay mibatana azy. All that burden themselves amin'ny heriny zareo zany. Izy ihany no mibata eo zany, zareo zay mibata eo zany with it amin'zareo amin'ity vato ity zany. Shall be cut in pieces. Dia ho voadididity voetiety tapatapaka ohatran'izao nareo. Faminaniana nambakan'ny Zakaria mpaminazy. Samy zany mieritreritra nareo rehetrarehetra. Samy mandinika tsara zany nareo. Tenin'Andriamanitra izy teny anglais, ny teny frantsay, ny teny gasy, ny teny hebreo ny ara-nivakitsika teo. Fa atao amin'ny teny anglais vao nanazava an'ilay teny hebreo.
amin'izay malaky tsara l izy. De rehefa avy eo izy a de ho avy hitangorona mery anazy daholo i contre anazy zao tontolo zao. Zay le hoe avy people avy FB guerre de togaver ugenstite hamely anazy zao tontolo zao ny dikan'izay hamely an'Israël. De le tarika miaraka amin'ny Israely any le mitarika miaraka amin'ny Rosia zany dikan'izay satria le Amerikanina voakapakapa ohatran'izao mazava be nge ty ndova kitsiky nge teny ty it shall be cut in pieces zay tena voatapatapaka mihitsiny tena pièce par pièce ohatra hoe lasa pièce détachée zany ny Amerikanina, pièce détachée zany ny Frantsay, pièce détachée zany ny Anglisy, pièce détachée zany ny OTAN. De daholo jereo antsika ny fiafaran'izay teny zay fa zay no teny hoe fanambarana avy any amin'ny dada Yahova etiny Ziadia. Izy Ziadia zandriny Yahoshua zany Ziadia zany. Fanambara sy mpitondra ny teny lantilanitra ary mpampiatra azy. Ary tonga tsy maintsy fampiarana zany de tsy hita hoe ataona teny dadanay izy. Tsy maintsy miatra ny teny dadako Yahova sy Yahoshua. Izy ny tompony zao tontolo zao. Izy namorona an'io de tonga ny fotoana tsy maintsy hamarina de tsy maintsy mandeha ny famarina. Tsy maintsy maratry nareo ry Amerikanina. Tsy maintsy maratry nareo ry OTAN. Ary tapatapaka mihitsy nareo zany voalaza ato. Tsy maintsy tonga aminareo zany tonga ny fotoana tanterahana azy zany tsy maintsy miatra zany. Eny mahita lozaka mery ny dala malosika avo. Zany miantso ny olombelona rehetra zay. Miantso nareo tsy azo sakanina intsony io teny. Manatononareo any Yahoshua. Manatonona ny Ziadia zandriny Yahoshua zay ny rany Yahoshua ary ny rahany dada Yahova hitondra an'izao teny famonjena izao. Amonjy anareo ny diako. Jereo zay nampianariko ao. Dana jereo ny fampianarana. Miantso nareo anaraka ny fampianarana io jereo. Ao anatin'ny YouTube le izy nge ao amin'ny Yahoshua TV. Fampianarana nomboka tamin'ny numéro 1 jusqu'à tamin'ny tsy haiko na 29 ngany androany ngany raha tsy diso 29 ny androany. Ndana vakio. Misy teny anglisy ao, misy teny gasy ao, misy teny frantsay ao ary misy teny frantsay. Samy manana ny sitany daholo reo. Manana ny chaîne ny daholo zany. Ny Yahoshua TV misy ny anglais. Ny Yahoshua TV French misy ny frantsay ho an'izay teny amin'ny teny frantsay. Ny Yahoshua TV malagasy ho amin'ny teny malagasy ary ny Yahoshua TV Chinese ho an'ny sinoa de samy mijery eo daholo zany nareo. Natao zao zavatra zao hamonjena olona ary tonga amin'ny farany. Tena misahirana mihitsy ny Ziadia ambassadeur-n'i Yahoshua. Mitady ny hevitra rehetra iantsonana nareo tena mba manapa-hevitra. Tsy voatana intsony anie io e. Mamonjeny tena nareo ry Amerikanina fa fitiavana zao teny zao. Tsy fanorenareo ny apotika anareo ny teny eto fa tsy azo sakanina ny teny de mamonjeny fanahy am'izay. Vonjeo ny fananareo ry frantsay, vonjeo ny fananareo ry anglisy. Manatona ny Yahoshua amin'ny alalany Ziadia zay ny rany tonga eto ny soloten'ny Yahoshua. Zay no mahatonga ny naraka natao hoe ambassadeur-n'i Yahoshua Ziadia hitanareo amin'ny écran io. Amonjy anareo ny diako makety. Mety izy ho vonjena. Ndao any aminay. Ndao any amin'ny lantilanitra misy anay zay neviko. Tany any ny ainga ary very hitondranareo makany. Zany mahatonga an'io teny io tsy maintsy lazaina ary tonga ny fanatanterahana azy. Tsy misy zavatra azo foanana ny tenin'ny dadako Yahova. Zay nampitondraina ny Yahoshua aty zao etiny Ziadia zao. Raha sotoketa samy teny Yahoshua tonga ny fiafaran'izao tontolo zao tsy azo lavina intsony ny poan'ny bomba nucléaire. Tsy misy herina fiafana manahaka anazy intsony tonga ny fotoana mahaiza mitodika mankany amin'ny Yahoshua amin'izay. Tsy misy marisy an'ny Rosia zany. Ary tsy afaka hiady aminazy intsony ireo ry Amerikanina. Mahery loatra ireo tsy vitanareo intsony miady amin'ireo. Raha ohatra aminareo sedrasetra eo dia potika eo nareo. Tena ozy le ten'Andriamanitra eo vao tapatapaka ohatr'izao nareo fa manoro hevitra Ziadia io iza miditra amin'izany. Raha azo atoro moa zany. Rehefa tsy azo atoro moa dia tsy hita izay atao fa ho an'izay azo atoro mamonjeny fananareo. Vonjeo ny fananareo dia ho any amin'ny Yahoshua. Fitiavana zany teny zany. Filazana ny zavatra rehetra mety hitranga zay natao ambassadeur-n'i Yahoshua. Izy hoe mpaminany ve ianao? Marina ihany zay teny zay aloha e. Fa mbola lehibe ny mpaminany ary zandrin'i Yahoshua izy. Yahoshua ny lehibenay. Izy ny lehibe indrindra.
ary ny dadanay ny lehibe indrindra rehetra. Izany le avo indrindra zany, ilay fahazavana lehibe, tompon'ny fahefana ny lanitra sy ny tany izay rehetra ho aminy. Azy ny voninahitra mandrakizay. Ho anao dada Maria avy ny voninahitra mandrakizay. Sy ady mankalaza. Farana ny teny fa dia miraha sotsika sao samy teny ho soa. Ho amin'ny fitohizana amin'ny fampianarana manaraka, totsika hariva afaka. Voninahitra anao dada Maria avy. Sy ady tsy mitsahatra ny mankalaza anao. Azy ady tsy mitsahatra ny manome voninahitra anao. Sy ady tsy mitsahatra miankohaka eo alohananao lay mahery indrindra, lay fahazavana lehibe. Sy ady tsy mitsahatra mihitsy manome voninahitra anao. Ary sy tsy mitsahatra mihitsy manandratra anao satria dada malalaka ianao. Tiako tena farany tapony tiako. Ianao sy ao soa. Sy naniraka. Da io izany teny izany dada Maria. Tsy maintsy miatra ny teninao ary fotoana ny fampiarana azy zao. Tonga ny fiafarahana zao tontolo zao. Tsy azo lavana intsony ny fatanterahany teny. Ary tsy misy herina fahefana mahazo manoatra an'izany intsony. Tonga ny fatanterahany tena. Tsy maintsy miatra ny teny rehetra rehetra. Dada Iavao, sy ady mangataka. Arovy ny ankonanao rehetra rehetra. Arovy mba samy todo soa any amin'ny lanitra daholo. Ary ireo izay mbola any ivelany, afangany ny fitehiny amin'ity fanjakana masina ity. Afangany dada Iavao, afangany efa teny efa akaiky sy atombotra loatra amin'ny fotoana. Ianao mahalala izay anaovana an'izany. Mangataka foana sy ady avy. Afangany ny atongavan'ny ondrikelinao atao amin'ny fanjakana masina. Ho voninahitra ny anaranao masina izany dada Maria. Iaho soao, tonga ny fatanterahany teny. Amarino sy amafisy daholo ny teny rehetra sy efa nomenao. Mba tsisy very ny reny raha tsy efa tanteraka daholo ny fahamarinana rehetra izay nampianarinao. Sy nambarinao ary nolazainao azy zao namafisiko sao. Dia izay rehetra efa notenenao izany nampitondrainao amin'ny mpaminany. Dia teny avy any amin'ny dada Maria Iava. Voninahitra ho anao dada Maria Iava. Voninahitra anao iaho soa. Arovy ny ondrikelinao rehetra izay efa tonga atao fanjakana masina. Iaho soa. Ary arovy ny olona rehetra izay mbola nifela izay mbola tsy tafiditra kefa manirinao ao aminao. Voninahitra anao dada Maria Iava. Amin'ny anarany iaho soa. Alleluia. Amen. Dia mirara sotsika samy tainao soa. Ho amin'ny fitohizan'ny fampianarana manaraka indray. Veloma tompoko.